Oa zala, tegna gidragidra kony e, rehetra kadera za tô fa teto, satria reny vao naravan'ny quatre zay nefa quatre et demi, raha nakory loatra mampianatra anareo karaha tsisy lera. Zay boka mbola nagnano correction, nalaigny honogno tsara be ny ry za boka tia magnontany kofa mianatra, aleoko magnontany tsara be ny. Aa, tegna fa commence mahakamokamo rô izy tô e, za zay koa mandeha mangala anah tô ôhatra hoe ravagna de quatre heures ôhatra, cinq heures et demi za tonga tô, aminjay za tsy mijaly, anah koa mandigny za fa tsy za mandigny anah karaha tô. Ary anareo mbo ravagna tam firy? Zay ne tokony ho ravagna quatre heures e, fa zay ta tsy avy mpampianatra anay zany nahatonga za nandeha tato bonne heure. Papa tao e, nagnontany za tsara be, ny manakory mo olo miaraka aminah ko mbo mandeha tô satria boka zare tegna te hita anah zany, anah mila miseho am papako ndraiky mamako e. Aa zany tegna mbola dinihigny miandalagna ake fô sarotro fagnatanterahagna zany e, sao de ndraiky gidragidrain'ny iadana ndraiky mamanah zah manjary latsaka an-taivagna tegna tsy miditra zany zah tegna marigny zany. Anah koa tsy halandreo e, sady nisy andro araiky zay nagnatriky zah igny hitandre de nazavaiko tam mama ndraiky papa, anah tsy halandreo aby. Fivolagnany fivolagnandreo aminah hoe fivolagnandre zaho aminah anie tsy halandreo e, fa zare tegna raha ny marigny zany, sao de zah mba anao agny aminjay e zah gidragidraindre, ha zah tegna tsy miditra zany azafady aminah fa hoditra ampiditra dokotra andrao fa zah aveke ampiditra zah amponja. Aa za tsy miditra zany. Papako tô tsy magnanjany izy kofa olo tiany fa tiany moa tsy atany magnanjany. Ya, izy koa zany karaha koa anah mety ho tanteraka zany fa zahavagna am fotoagna maha mety azy eh, mbola ho andry za aligny eo za mizaha nofy raha, izy koa ratsy ah tsy possible fa tsika aloha mifagnalatra magnatô fa tsika samy mbola mianatra, ino ma mahatsaratsara an'zany, sady fiarahagna mivôniny zany tegna raha tegna tsara ary tegna masiro koa. Tsy haiko mihitsy mahatonga anao hi m'insiste hoe tendeza hitendeza amin'ny mamanao e. Raha azoko tsara zany baka na io mbola managna menimeny hiaraka amin'olo hafa ankoatran'i za. Ah diso fiheveragna anao. Tsisy olo tiako ambony tany tô koa tsy anao. Ambana tsara biky zany. Ah ho hita eboka zany e. Eh ah eh ke manakory programme antsika amin'ny saint valentin. Araka ny menimeninà moa manankory? Efa hainao boka raha jiaby. Anao anie nagnome promesse za hoe anao miezaka vola 250 mille efa agnanao raha tianao. Ke manakory zegny? Efa avy koa ny raha io e. Sanà mitady hoe kilaotinakahy efa matretreka magnatô ndesiky hampiaraka aminao amin'ny mandesika mitsangatsangana igny. Aha! Zany boka tsy tiako lasy fa ameko anah fogna vola zany. Fa tsy tokony atana taraiky fa hainao raha zany mbola nijavogna a bazary igny. Anah calme amizany. Amaraigny maraindraigny zay raha vao neuf heures igny za magnome usena. Aa aza taraiky fa hainah edy e, zay boka raha vady zera i neuf heures et demi nah tokony efa tonga ambavahady école-nay aky. Ia, fa tô ndraiky misy cinquante mille tô atana frais taxi nah mody. Aa zany le tsy afoziko anazy e, tegna mahay raha tiako marigny anah e, ke ke manakory zany za basy efa himpody edy e. Ia, anah miara taxi oe sao de nah ela loatra anah mody. Ia, sady andro anie mbola bonne heure mba tsy tsofotra andro. Mody de na fa tsy tiako mampiarapiraka amin'ny tovovavy madiniky regny e, raha aminazy e, tsy raha na taxi zimo na mbola mandeha tongotro fa mizaha tovovavy madiniky regny. Anah zala tegna ma raha marigny anah, anao io tegna tia zah marigny, ah mba ino ma navolagniko taminah teo, zah tô tsy magnano raha magnanjany, mbola tsisy olo hafa tiako ambonin'ny tany koa tsy anao zah, efa matetiky ambarako anah raha zany e, mbola tsy mino fôna. Zay miala eto direct antragno. Tsisy mivilivily zany eto. Zay fa ok e, za andeha. Ya. Ah madame. Hum? Zelikinà fo moa zany ka tsika io. Ah zay mbola tsendrika avy e. Ah, za olo mirava cinq heures, mbola za koa naveloha. Reo olo rava quatre heures. Mety mbola varivariagna amin'ny namany akagny izy. Ke karakory, tsendrikinà ska moa pizza? Efa masaka fa mbola miandry zanakanahy avy avy agny. Ah, zany efa tokony mba fa kôfa masy mihina aminazy io. Ha, ary agnaboaha ronono glacé edy aho mba giagiako eto. Hiandry aso Alec. Papa! Ah, anao ma fa tonga ma? Ya za fa tonga papa. Za fa niasa loha za io. Tô hoe ronono glacé na. Wah! Ary anao tô mafa hafy koa. Ya za mafa hafy sady ka za zany mafa tia hihinagna. Ary anao io commence fa tsy magnaraka amin'ny lera anao io mody. Zay baka mama mbola taraiky nagnano correction tao za mbola nagnontany satria za tsy de mahay physique mama. Ah, izy koa zegny ndraiky tsy magnino koa resaka fianaragna edy. Ary hena zanako, anah akato nagnamboarako pizza tsara ze akato. K'efa masaka moa zy mama? Ia, fa masaka. Ary andraso basy amboary kay tambony latabatra kay tsika telo miaraka mihinagna azy. Hum. Ya, andraso sangala izy an-dakozia mama. Ya, ke nanakory moa l'argent de poche-nao moa? Nahampy? Ma tsy de nahampy ndraiky papa zay hitagna mbola mila koa. Zay tany nisy cotisation hely ta l'école-nay o fa mangegna namagna. Ah, amaray zegny volagna fa sao adinoko magname raha zegny e. Sady za baka mila amezana 300 mille hely papa. Misy raha atanay ho azy à l'école akagny. Ya, tsy problème zegny zanako ô, izy koa mbola resaka fianaragna fô zegny tsy problème amintsika zegny azonao vôla zegny, izy koa tsao fô adignako raha zegny tohina fô za marandraigny edy e. Ya, misaotra mialoha basy papa e. Sady enao io ko mbo mandeha mianatra mila mirasa vôlagna aminay zay avy mandeha. Ndrendrebiko mama papa mbola mandry tsy tiako injonigny baka. Ehe, volagno aminakahy fogna fa hoe za fandeha mama e, zegny mbô fahalalam-pomba. Ya mama tahako zany. Efa lako maigny koa marô antsika kara mamany. Ata akory hazo ny volantsika ke tsy maintsy ata zay fogna. Ha zalahy, nahatsiaro nagnenigny za io niala fianaragna tam mbola nianatra tagny. Koa mbola nianatra za zay, tsy nagnantôza la fiainagna tsika e. Tegna marigny. BPC hely taloha ka io baka izy izy iainantsika zay. He, ataoko hevitra tafita zanaka antsika reo ramamany amizay mba hisy hiadanantsika am farany. Humm tegna marigny kony zany e satria za vody velon-tegnantsika ndre mitsilopilopy tegna atantsika hevitry fô ky ary tafita zare amizay antsika mbô misy raha anteheragna. Ah, ary aiza moa zanakao aby rey? Ho ato risy raha igny e! Ho ato risy! Oh! Hum! Ary aiza zokinao aiza? Izy eka andraso antsofoky. Wa Liana! Liana! Woo! Anah tadiavin'i papa zany. Hiaha za! Ah, salama papa. Hum, mantera vetivety edy anao. Avy eto risy mantotra akeo koa fa tsy hoe magnantso de mandeha agny. Ah ya. Zao izy zanako tsisy zaza tany akagny fa areroa zanako ambony tany aketo. Raha tiako koragnina hitanareo jalintsika io, mijaly atsika io. Nomaly atsika nihinagna angivy miaraka vary lava, roa andro nihinanantsika raha zany. Niany koa mamanareo nandoky lako maigny zanadako madiniky fotsy aby masony raha hitako agnaty vilany akao. Io donko lakony ampahaka lasiteky e. Ka le raha tiako koragnina zanako, mahantra atsika io. Ary re zay tsisy mianatra am privé fa mianatra am fanjakagna noho ny école tsy voahefa. Mifegna mianatra. Hoe misy fakam-pagnahy akagny, ataovy hoe akamboako ana satana hoa. Aiza beky miditry amizany hein! Fa koa magnano alifahagna, handova fahantragna tô iareo. Zay tegna hafatrafatra apôtipôtiky am lôhanareo tsara be zany. Am maha zanako are volagnako zany satria are baka vaiavy malaky mivali-doha. Fagnampin'izany, tsy mila mamalivaly ray aman-dreny, erahiny tsara le raha volagnin'ny ray aman-dreny. Fa ray aman-dreny zany tsy hanolo-bato mafana ho anareo zanaka. Zany mbo hafatrafatra anah hoe mba hajaio ray aman-dreninareo. Ya papa sy mama e misaotra are nagnanatra taminjany arahigny hanitra anare zany arahigny amboalohany jusque am farany ary tanterahinay matokisa ko are fa zahay tô tsy aditry. Ya, zany ninay papa eh. Humm, fa za maloha hatreto tegna mbola ravoravo satria aho mbola sekisekenareo foana alohandohanay lekôly akao. Na ny lialina teo zao 15 de moyenne. Faharoa anah teo. Anah mila mangala premier anao amin'ny deuxième trimestre ty. Azovy za papa? Ya, mila ataovy hevitra azahoanao premier akao. Ya. De magnanjany koa nany touriste. Anah koa milatsaka deuxième, miady antsika roa. Anao fa nahazo premier, tohizo fô. Zany ny anisan'ny tegna mbola maharavoravo za aminareo. Anisan'ny zaza mahay nareo na de agnatin'ny fahantragna reo tsy kivy. Ooh matokisa anah papa tô tsy ialako premier tô. Le problème fô papa maro mahagodagn'olo olo mpiara-mianatra aminay ka o. Ka zany baka fangodanan'olon-jare anie tsy fahaizan-draha e. Surtout papa kapana voafehifehy tarby tô raha zontonzontonindre godanin-jare fa halako ndraiky za papa mitomoagny malahelo. Hitanà zany zanako, aza atao raha mampalahelo anà aby zany fa fianaragna anà fô atao, fa mbola fô zare ngodagna anà zany, zare kô diso ka megniny fô. Aveke hitanà blouse-nà triaka le nizerigny akato igny, mbola naheno triarin'ny vaiavy hely mpiara-mianatra taminay zay, nangigny fô za tsy ninaina. Anao aiza miadimiady amin'ologno akagny Liana? Fa koa misy tegna tsy digninao ambarao mpampianatra. Fa za ndraiky aloha mbola andeha koragna akagny mba tiako fantarigny le tegna mahazo anao akagny. Za kony papa tsy tia miady amin'olo zany e, zany raha tegna tsy tiako tamin'ny fiaignananahy. Oa papa, cartable anah tô akato nefa tsy mihidy e, asiavan-jare vato agnatiny fa mavesatra fô za mody avy akagny. Hum! Zany aza atao raha mahakivy, adalagna ny samy mpianatra zany. Zay, ndao amizay nareo mamonjy tamagna, Liana mangala rano, de tsy anjaran'ny tourisme mandoko ny any ramamany. Ia anjaranazy. Vary fogna alokinà fa kapoka efa masaka e. Ary firy kapaka moa vary alokintsika? Oa, vary fa alokinà koa tsy hena. Anà toa mora nagnano koa, ino moa raha ampiasa lohanà io ka? Rôntsika baka karaha somary ratsiratsy averiko afahegna edy kapoakam-bary. Ehe, mitovy fô, mitovy le andavanandro fô. Mbô ela rava ankizy igny e, namany jiaby koa hitako fa miboaka an-tany reto izy fô mbola tsy hitako. Asa raha mbola mianatra akato tsy haiky. Dignasako fô ndraiky izy. Fa zahia ndraiky tsy de matokitoky sao de mbola mikoragna am vaiavy à l'école akagny fogna izy. Ha, karakory mademoiselle? Ah, mbola tsara. Mbola tsara? Anatao mainzy mianjy ngô tsika anatao moa mainzy mianjy anatao kao tsy mivolambolagna be firy. Ehe, tsy manan-draha koragnina. Ke za ko misy raha koragniko manakory? May, he azafady e, za tô tsy afaka mitandregny anao. Efa raha hafa bôka raha agnaty eritreritrinazy izy e. Tsisy raha hafa koragniko fa anah moa le vehivavy mahay be agnatin'ny école amy seconde toy ato. Ia, nanankory? Mianatra za aminay ka mahay. Zany, mahasorogno za bôka maregny olo mahay be karaha zany e. Satria prof-nay ka mivola hoe akao reo are are primaire tokony resy seconde izy ko vehivavy karaha zany ko alefa akato. Mangala baraka anare azy ho antoko e! Ko raha hainy tsy hainare. Ke zany boka raha volagniny aminay de za amizay sao rô mahita anao. Anao olo volagnindry malaza be zany. Hum tsy haiko eke za na malaza na tsy malaza fa za mbô manam-pahaizagna hely fô. Zany e! Ke manakory zany? Hum manakory amin'ino? Tsy afaka magname numéro téléphone za moa anao? Hum tegna tsy mahay mampiasa zany ramose zay tô mbola tsy mampiasa zany voasiakan'ny papanay. Zany tany vaiavy izy kofa teo lakôly ka de lalagna tsimboagna marigny maro sampagnana. Hum tegna marigny kony zany e, zay tô tsy mampiasa téléphone. Aiza moa nageda be tsy mampiasa téléphone nareo olo fa seconde zany. Oa tsy possible kony zany e, zay ko tsy manandraha vidy zany tsy maintsy miafy fomba aloha parpazahoagna. Ya ya ok basa e, magnaraka mbala mety mikoragna antsika. Hum tsy mety mikoragna rô e. Fa zany misy antony agnanao fotoagnany zany e, raha tegna matevigny ary geda koa. Ehe za tegna fa izy e. Sao de voasiaka fô za tara mody aminay. Ah oh ok basa e, veloma anà. Hum. He, iny amby le viny ambarako mora, igny tsy maintsy lafo, igny tsy maintsy mbola voarebirebiko fagnahiny. He, tsy hain-drenao abasa, igny tsy maintsy nahy. Oui, saiky dimy. Mibriska marigny mandeha za vady, ara izy io mandeha za jiloko be rô. Tsônjoko edy za tsy niaraka tamin'ny viavy teo niboaka tagny satria saiky hitany Prisca ary direkta tsy ho azo vola 250 mille ivagnanagna raha a bazary igny. He! Zagnaha tsy tia ny ratsy ary magnefa mama toy e! Ary zany mitsy tegna mahafatamagna za aminazy, tsy saoranazy eky fa volanazy fô. Izy tô ry tsy mama saosy fô mpianatra saosy e! Satria aloha azo raha zahavagna bikabioka sentinazy fô tegna tsy tokony mahatavela za fô noho ny ara-bola fô ny tegna mba mampetaka bandy aminazy fa le anay igny aloha ah! Nikohaka aby fô na nahita azy igny te na de somary malotoloto igny izy koa diovigny azo antoka fa anjely latsaka ambany. Anah rony hela e! Oa! Tokony raharaha e! Hainao boka za tao bebe. Mba nikoragna tamin'ny mpampianatranay tao mba nisaha ny raha nazavainay tagnatin'ny cahier-nay zany. Zany tegna nampilahela za, tegna azafady aminao e. Ary namanà karaha fa ela aby niboaka jiaby. Ke izy boka zany efa pare moa raha igny? Ya, fa nendrika akato ndraiky vôla igny. Aa, tegna saiky vignitra ihany koa tsy tsy natao pare e, satria programme-nakahy zay direct andeha bazary igny nizaha raha tokony vanganana amizigny fô efa hainà Saint Valentin zany tsy maintsy magnano raha metimety olo. Zao izay fitiavako anà de amezako vôla tô e. Dimy aligny le nangatahina fa nataoko enigny aligny izy tô. Fa raha angatahiko aminah ndraiky izy tô mbô vidianana lamba tsara edy e, moa tsy tana fripy regny. Ah! Tegna sambatra aloha za managna anao tegna marigny, tegna tegna fitsa- tegna tsapako aloha fitiavana za fa nefa hitantsika ino tohiny e. Ary za aloha managna eritreritry fa tsy hety handatsaka anao, izy koa mbola za de basa zany tsisy viavy atakaloko anazy koa mbola ambony tany tô ato ô. Am Saint Valentin ito atsika roe de ty miaro mongo. Ino moa problème amizany? Za ne tiako dia araiky aminazy isan'andro isan'andro e, fa noho ny antsika mbola mianatra avy ake za sy tiako mbola hain'ny ray aman-dreninao, zany ne mahatonga antsika mivoana e, fa izy koa avy aminahy tiako antsika ny tahaka ny vary sy rano e, tsy miala dia araiky, tsy mahatoka-andià zany. Tiako mifampetaka fo tsika fa fatakory e. Nda amizegny ana mandeha bazary fa sao de mantsagna loatra e. Miravogna firy moa ana niany. Izy mba ino ma problème zany koa emploi du temps naka kara fanomezako anao mbola tsy azonao honogno koa anao doko tsy mivaky loha za tsara be kena io. Ah marigny ravogna six heures anao igny niany. Ya. Zaho kony tegna fô commence lany fagnahy aminao nefa zaha isan'andro agnaty lera araiky zaha azoko honogno fa am-polo mieritreritra anà nefa anao anty lahy magnan'io fa tsy azonao honogno. Tegna fô commence gaga zaho aminà io. Hitanao e, amin'ny antsika ravinariva, tsy enao eky magnatriky za fa za magnatriky enà. Ah, zany hoe zany enao mandeha à l'école-nay mangala za? Ia. Fa na za taraiky fa hainao, bandy tsy tiako mipetrapetraka manjary poteau tsisy jiro rô. Za tsy taraiky, amin'ny lera tokony tongoavagna fogna. Bon, zay de efa za fa izy fa hainao mba nivanga raha bazary zany, mba commence matsagna ko andro sao de tsy mahita le tokony tiantegna. Ataovy le manaitry zady lamba vidinao akagny e. Efa haiko madame, efa haiko zany fa tsisy hamantatrana anazy zany fa ataoko le tegna karaha tianjegny mitsy anah ko mahita zah kony e. Ia basy, zay koa andeha koa za. Ok ok, ah zay le tsiron'ny love zay, azonao aloha tegna efa nivakian'ny fery mitsy vaiavy igny e. Efa tsy mahalala tsy misy varatra aminah ze raha koragniko jiaby aminazy oui aby jiaby abasa zany magnefa marigny mpianatra saosy fa raha azoko ny tegna taraiky aminah marigny kony izy igny. Regninao Prisca, rehefa afaka bac anao tonga de alefako andafy. Ya, zany lesy tiako ny papa mbô tiako aminazy e. Sady volanare moa tao iny koa tsy lanigny aminakahy. Sady zany papa mbô tiako mbô afapo amin'ny resaka fianaragna anakahy e. Tagniniako zany mbô raha mikasiky fianaragna tegna mahafapo za. Hafiriagna moa i hafaka baka? Olo mbola vo segondy. Ah zegny bôka tsy raha ela zegny. Ya, première izy mandeha koa izy io terminale fa angala bac edy izy io. Ya, vôla ndraiky misy ke. Ya. Tsy maintsy tanterahina baka zegny le sitrapon-tegna amle fianaragna mila tanteraka tsara, volan-tegna miasa ampiasaigny tsara le fanagnam-bola, alefa frantsa agny, ya io kone kôfa marikitry baka io angalako mpampianatra spesialy mihitsy mampianatra izy an-tragno ato, ya resaka fianaragna koa tsy kidikidianako io. Ary fa karakaray passeport ny zanakanahy io e, andehanagna akagny. Zegny boka raha tsy mila taraiky, zegny fa karakaraigny andavanandro e, sady isaka io anie andeha Comores io isaka avy manam-pô mitsaka andafy hely fô. Magnano essai hely magnagny. Anao ma tsy mahay vola ma rangaha. Tsy raha tsy vitan'ny vola. Hafiriagna eky tsika mampandeha Comores zany. Ary kofa vacances ry tsika fa mandeha edy tsika. Ia. Za midevany avion kofa mandeha tsika papa. Oh, izy moa raha mbô miragna tôbily. Izy koa miragna tôbily azo midiranao agny e. Io pilote fô ka agny, agny tsy azo idiragna agny. Tsy hitanao mihitsy chauffeur ny avion tsy hitantsika. Io mba mitovy taxi helitsika io. Oh, zany de midevant miaraka am papa. Ah, io tsy mitovy zany. Tsy raha haiko, za boka tsy ary tagny. Ary aia boka anao mahita izy? Ia, milamigny moka agny papa. Milamigny any. Akory mamany? Tsy mba courage anao andeha Comores igny? Eh za ndreky courage koa maregny raha volagninazy zegny. Aa. Ke raha vinanto tô mombô firiagna ampidirigny an-tragno Prisca ô. Hum mba medimedy aminakahy raha zegny. Anontania tsara izy. Hitanao zanako, ambarà ny marigny ary indeso tô izy igny fa zaha tsy esesiaka anao amizegny edy, ale zegny anao mitotra ny marigny toy zay vonivony magnani. Ya, marigny zany. Mba misy soso-kevitry zegny mba entigny hagnitsy anareo amle fiainagna amizao ty, mba tsy hitondra anareo amy lalagna vilagna agny. Ke zay boka zo zanako, ke mba tianay ho hay boka zany le rangahy be. Mba andesina auto mba agnatsipitsipiagna hely koragna ya mba tsy fa misy problème ndraha mba ampiampiagna eo izy mba tsy manahiragna zegny mba tsy sahiragna zegny anareo roy zegny mba agny mamaha problème nazy agny. Ia, marigny ndraiky zany papa za tegna fa miaraka amin'olo fa izy tegna mbola matahotro eh izy andeha atô. Ia, kiziba. Problème zany anao tsy mahay mandahatra mandresy lahatra izy e, volagna ny marigny za ty tsy olo masiaka. Tsotra! Za ndraiky papa fa nandresy lahatra azy fa mbola hireseko lahatra ndraiky koa izy. Ya, tsao fô mba fanofanojo za mandeha miasa agny, anareo aravagna baka lekôly igny, tonga de ajanonao fô za, mahazo mikoragna aminareo, izy ity hoe tsy raha problème ndre milala be igny ôhatra, tsao fô izy mavozitrika aty lakoro ato, haiko fandinihako zany anie izy tsao fô samborigny agnatso izy avy agnaty lakoro ato, ha tonga de samborigny, agny le atahorany zany e, avy eo koa io bulldog be io mety atahorany koa baka mihoahoaha olo amy lala igny. Sa karakôry mamany? Za koa mbô te hita sœur-ny zegny olo miaraka aminah zegny na zany aza fianaragna aza atao ambanin-javatra zegny ale zegny maha soa ny état toy zay ho mahafinaritra mirombahigny aloha. Ya, ke zegny anie mahatonga zaho tsy hoe handrisika izy amy raha zay fa mba hay be izy fa magnano raha zay araka ny korognana azy teo mba atiavako ravinahitra igny mandeha aty zegny Mba amizay tsy ho vilivily agny amy sisiny agny zareo. Mba hitantsika maso ato reo. Ya, marigny ndraiky anie zany papa e, sady haiko hoe za zaza raiky zaza tokagna. Araka amin'ny ohabolagna izy koa tsy matin-dirika zany matim-boky. Fa nohin'izany ndraiky tsy hagnararaotra anare ndraiky za papa. Fa za ndraiky tsy maintsy mino hanitra anare sy mama ary eraky antsakany sy andavany ndraiky zany. Ya, zay zany. Hitanà papa. Nisy lahilahy zay tany takatakatra koragna taminah nagnano angataka numéro. Ino ino? Nagnano angatangataka numéro taminah avy teo tsy nitandrignesako raha nikoragna izy avy teo nandeha fogna. Hum! Efa hitan-dry zalahy Keda Bakary io. He! Petraha tsara. Ary aiza magnaraka koragnan'olo magnano regny. Regny tsy mahavelogno anareo mpianatra mitovy aminareo hagnino. Hein! Zao izy zanako e, ana aza setry am raha magnanjany zare zany juste ankalikalefaka ana fogna fa tsy tegna fitiavagna zany fa fianaragna fogna raha iasa lôha. Ary zany eka mampiara-mianatra aminare sa? Tsy mpiara-mianatra aminay mama fa primaire ambadikinay ka. Eh izy fô zany volaniko aminà zany aza mivaky lôha amizany fa fianaragna fô hitanà jalintsika i zanako e. Na mpampianatra andre zany ninenagna fa resiky zany zare kaozy izy igny. Tanà zany zany ko ndriky isaoragna Zagnahary na somary mijalijaly antsika tô mbô namezan Andriamanitra fahaizagna hely anare zanaka. Ary aiza matory izy? Humm izy koa niravagna midi oe zahay ravagna talôha. Ah, hitanà dino. Aketo ana mipody môtso de hitan'i ery mamako ana fa zany any voasiaka e. Zany? Ia, satria rô zao raha mieritreritra zay efa. Ino ma problème amizay e na kony tiako. Moa na zokiko fô zare nanjare maso zao indrikindrika za eky. Tanà zokiko mbola tsy magnalala ke za fa hagnano moa zany rô sarotro aminahy. Ke karakory zay? Eh zany rô tsy hitako solution fa aketo fôna mipody e. Amin'ny magnaraka koa. Ok maregny basy. Ia. Sakafo loaro hanigny ao ramamana e. Oa, zanaka maro aby re, mino moa koa zare mamoatra zany. Hum, izy tô ndraiky mifampare oe. Alafio mamalambana igny ihinanantsika azy. Voilà, mbola fagnazanare aminahy koa angano zany. Ya, sakafo andeso to tabouret hely anterako fa leo za matotry ambony tabouret aketo. Ya. Oa, are moa fa mihinagna. Za zoky tsy niambesanao, ambela anao mandeha manokana za mody. Za koa tokon'ologno akagny ke. Oa, za he ravogna dix heures re ravogna midi ke za tavandrena handigny anah ke fogna. Ehe, za nody fa ty hihinagna e, amin'io tsisy goûter hely koa. Sady izy koa nandigny anah ravagna zany edy te tsisy hanigny hanigny masaka ivantanana avy akagny. Zay ndao manasa tanagna de manantogno lambagnagna aketo. Ya. Oa mama, afa ino koa marô io ka ô? Tsy vakigny miaro rano. Tsy vakigny miaro fely mafaiky. Ah zalah, mbô kô nako nefa hempaka finanagna raha magnan'io e frère. Zany mitakatra vôla, zany midika hoe mifegna mianatra. Izy io matana fa sitraponay te hihinagna azy fa vôla tsisy de tsy maintsy miafiafy am raha magnantô. Oa zalah, hihinan-kanigny aby fa mampitseky. Aiza ho aiza mihomagna mahôgo foagna amizany. Aleoko za mihinagna mahôgo foagna papera magnantô tsy tanty. Ia fa ho lany baka vary aza taitra aby fa hiditry mahôgo zany. Oh, za rô tsy tia mahôgo zany e, tsika tô hihinagna vary fô. Eh, io tsy maintsy solosoloagna ake fogna satria vary fotsy eka fa miha hely. Fa raha vôlagna mbola ho ela. Dika zany lany vary fotsy miditra koa mahôgo. Maro na manasa tagnagna e ologno tô fa ihina. Anah fô tamba. Ha! Zaza ireo karaha tsy miditra agnaty école raha nagnino? Io tsy fahatany satria zaza tegna mazoto mianatra. Mipetra eo karaha regniky magnazava or izy matotra tokotany aky fa barazan-tragno. Mbola andehanako aloha diniako hely fa ino problème anazy ary izy ndre manjononjono karaha ma- karaha malazolazo hely hoe karaha karakôry liana? Karakôry? Ana karaha tsy miditra l'école e. Hum, zay hiboka misy problème hely e. Raha problème ino micro? Anao voasazy? Ehe, tsy resaka raha akato zany fa za taminay tagny boka tsy nihinan-kanigny zahay ka tsisy hanigny na hohanigny hohanigny. Za avy teo nandeha ta l'école tsy nihinagna ty hihinagna zay hitanay. Ary anareo zay tsy raha va sizera ihany? Ia raha vao sizera na mody aby tsisy raha hohanigny avy an-tragno akagny. Oa. Mampalahelo za kena le zany e. Hitanao, tiako ny misy dimily vagnana mofo ambadika ireo mba hinanana fa sao de marary anao. Sao de manahiragna anao e ramose azafady. Aha, tsy magnino zany fa tô izy tô foky. Tsisy tambiny izy tô fa tegna fitiavako anao ary ny fiantrako anah zany. Ah, am-ponà ndraiky izy tô. Am-po feno tsisy arakaraka io lianina. Zany iny tegna malahelo aminao e, satria anao azo lazaigna olo mpianatra mahay akato nefa zany raha mahazo anao, anao anie haiko tsara be fa tsisy tsy concentre mihitsy anao à l'école akao e. Hum, ary za basy andeha hividy mofo fa na za mikoragna aminay tegna tsy tsy à l'aise marigna andeha hihinagna basy za tsika avy eo mikoragna. Mangorohoro bongotro anahy zany ndre hely tsy afaka handeha. Ke ke manakory basy zany tsy afaka ateriky ah tolomiko mandeha arô tanànagna mofo rô? Ehe tsy magnino ndraiky handeha fô za mbola afaka. Ah ya, sady zany kle misy radio agny ambany aloha de mino ohatra miarakaraka magnetsa tsy mety? Hum tsy magnino aloha basy. Ah zany tiako, zay fagnarotako azy tô tsy maintsy aboakiko azy fô fitiavako azy niany tô, efa hitako point faible azy tô fa tsy maintsy tambitambeziko igny vola zaza tô fa haiko tsara be tsy maintsy hagnano fogna izy. Hitanà basa, Hum. tô vôla tô vidian-draha rô fa zaza ndre tegna tsy afaka handeha e, aketo za ve mihinagna azy. Ahodimanga ianao mandihy za? Ya ke za mandihy ena. Ah ya, Ataovy tsy ma- mofo kidy edy e zany tiako. Ah tsy magnino ndraiky zany. Aleo direct vangaiko raha zany, avy ake andrasako sirop mba manitsinitsy gianao azy. Mbo inky tompo ndraiky veranazy nisy eto. Ike eny fô, aiza moa na aiza mamany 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 salamo tsy hainà. Io tsy sarotin-draha. Iny efa olo mahay antsika jiaby mpianatra akato e, izy koa mangala raha aminazy tsy maintsy amezany. Aô ia, aza hela edy enà fa za niany koa toragna aketo eky e. Za ze fa il moins zany tsy hela, après deux minutes plus tard za tsy maintsy tonga aminà aketo. Tsô de mbô fa misy ambadiky raha tany lalahy igny e. Nameno vôla za nafiregny aza nozy izy. Mankany asa aby tsy hay aby asa tian-tegna raha magnan'igny eka. Eh, tsy magnino fa hoaniko fa vôlanazy izy koa zany edy sady hihinagna be zany ke mbola handà tantagna. Tsy marigny aminahy. Ary mbô hela zigny, za zany tegna fa tia hihina. Ary koa misy mipody ny vôla igny, vidiananay tsaramaso atany akapaka aka zay mbola misy vary telo kapoaka zay hoaninay hariva. Anao ny karaha nanjo ny lianay raha nanakory za ko nefa avy e ranomasina any mangarakara raha nanakory loatra e. Ehe tsy nagnino za basa fa aby moa na tô aminjay. Ia eh tô tô izy ty famerim-bola avy tagny. Oa karaha cinquante ndraiky famerim-bola avy tagny. Akory moa na zay tanàna mba natsara be lianina olo tegna matahotro Zagnahary mba anao tsara be ke. Ara paosinakahy tsy hay be bole hainao amizany fa za ologno mahay miantra ologno ary tsy vitan'izany zay hitanao tegna mbola azo lazaigny la la famille zagnahary satria ô tegna tegna tsy haiko feky filazagna izy aminahy fô efa hainah tokony ambarako amizany zany hoe zany olo tegna mana mitempo ologno indrindra amy raha sarotro tegna haiko zany. Manintsy la tamarin tô e. Ah io le spécial na mihitsy ne za tany nisy le raha be fa nefa tsy nikaiky mihitsy raha ko sy natany mivôgna karaha io ary ambara na tsy raha be client Ah. manomboko lagniny niany tô za tsy maintsy magnome goûter na fô aza mihinagna na rehetra avy agny maraindraigny fa za magnome vola anah mazava Asa be na ve tsy hitako za ve maty ty hihinagna ake koa. Lendaiko lendaiko tsy mianatra fa sao de tsy mandigny anah ambavahady eto za azahoana Ah, ya tsy magnino. anah tokony mieritreritra fa hainao amizany fô geda raha agnaty fonah ty ato magnoloagna anah io Ino ma raha agnaty fonah ka? Misy be. Tegna marina mihitsy voalazanao. Be geda izy ty ato. Mety anah dônko mankahivagna azy. Ah, mbô ino eky zany lahy? Asa, zay zay le problème anao. Efa anah misy nitsakatsika izy taloha ka. Be geda tsy mahivagna koa tsy anao zany. Ma, ke ino moa be geda agnaty fonah zany e? Zao izy, hitanao Liana, nisy fotoagna zaha avy taminay avy tagny ndeha hamonjy cours-nay six heures nefa ndriky huit heures za tonga tato ka karaha zany raha tiako ambara anao e. Aza lavegny be magnano zany edy fa mampijaly saigny za, ambarao tonga de ambarao hoe zany e oa. Tsy mazava aminazy zany, olo sy zay nidiala an-tragno huit heures tonga à l'école. Rô niditry tara koa ny dikan'izany e. Tara, tegna tara loatra mihitsy za tamin'izany. Zany ro tsy haiko e, za andeha aminjay oa. Ho aza lalianina e. He gaga eky za he. Anao moa magnano sary mody sary fa anao moa sa manakory. Tokony fa azonao raha tiako ambara zany. Na ino moa raha zany ko tonga de ambaranao edy oa. Bon, tsoriko basy izy. Hitanao Lianina? Zay hitanao matahotro Zagnahary. Ary fanambako na teo za toa rahalahin'i Jesosy. Ka tiako ambara eto, tsy olo mpamitaka ologno, ary tegna tia miantra ologno. Hoe raha tsy olo koragna, magnino ohatra antsika raha hitambatra rô? Tsy mety. Oa, antsika roa kay mety mitambatra. Azana, viavy ty mbô raha mankalefa akory mbô sa manakory zany? Tsy tsy mitambatra araka ny tena koragnina, azana, anao zalahy ndraiky efa commence sofo za eh. Abasa, lany zalahy lera a, za handeha eh, tegna marigny. Afa magnazava mpampianatra anay zizy e, tsisy raha azoko onogno, tsisy raha regniky. Ah bon, koa zay basy tianao ty rabe o Liana, aleo antsika hibisibisy kely misy raha hovolagniky aminao. Azo azao moa olo aregny zany ke ndia bisibisegna aky. Ah, hainao ne devoly ne Liana tsy tery lalagna e, sao de misy devoly misefasefaky misy tsy tiako maharegny azy, aleo direct avadiko amin'ny sofigny anah le raha. Aleo bisibisehako aby. Oazy moa zany zany koragnana hôlakôlaka be tsy ety nambara jusque ny farany igny. Hainao boka Liana, hainao, zany azo lazay tegna tsy haiko mihitsy za magnoloagna anao e, ohatrany karaha mengatra be zay za, fa fa za ndraiky aloha mahatsapa fa mety aiza fatahoragna, aiza fitiavagna, aiza ino fa tsy haiko, fa izy raha mba konatigny tsisy vandy e, ary za Liana tegna manka- magnantegna e, tongotro aman-tagnana aminahy fô izy koa tsy ahitana valiny tsara igny za maty e, tegna marigny. Za mbola andia hianatra malôha fa za ravogna chez Rave mandeha magnambara izay aminao. Ha! Za hitanà anie mbola matatry foagna e! Tsy handreraka za any programme ny ray aman-dreninà ary rô. Eh naman-tera za agnantso zare. Wa zalahy e! Sao dia ndraiky mbô tokotry za am-ponja eky ndraiky. Anah manterake fô za andeha an-tsoromana. Fa za rô direkta anaovana la glace le akeo e! Sao dia zare avy dia boka za niany. Ya, andraso basy za angala azy. Angosina bala. Ha zalahy, atsaragnan-draha akato. O re tegna managna marigny zalahy e! Tsy adika aloha viavy igny zay raha angatahiko aminazy hazo fô. Satria aloha azo lazaigny fa mitovy sexe aminazy vola 25 zany. Tegna fanagna tô mety mpitagna fô tsy maintsy kikisagny atao mpianatra saosy. Amegny lianina amizay vola. Hiran'ny la glace e! Ito vera. Andraso amin'izay za agnantso ry mama. Ha! Vera magnatô! Aminareo ato misy vera vera volamena? Oa ana aza magnano zany e ry mamako no ho avy ake na hagnano zany. Oa! Aza tô ny kara nandeha vera tô. Toro mahay tompony doko e. Oa ana aza magnano zany e, andraso zany de agnantso ry mama. Toro tegna mahalabosy za taraiky to e, tegna marigny. Ambambara za de raha tokony atako ma sao de avy ake mamana magnano raha tsy faboaka izy megnamengnatra anah ihany tegna marigny. Ehe tsy de misy raha tokony ambarako anah fa magnanaova salama fô izy koa zare havy. Oa za za ko fitaratra karaha mitodika aminah direct ko oa. Ary ato moa raha misy fahaby raha jiaby aminareo ato rô. Andraso ake fa za e. Dray izy e. Io moa baban'i Prisca i, i lalahy sôlasôla hely io. Ary izy io ana balita izy ndre. Izy amy sary. Ary izy ndre mizaha masony amy sary le maragnitra. Ary tevan-draha olo masiaka. Na zany na tsy zany, tsy maintsy commence haningininginy za fa izy koa misy alerte, tsy maintsy mandeha lalagna za niany ary mbola magnenjigna mamany toy. Ato moa Ravinanto. Salama, salama mama papa. Salama e. Tô moa vahiny tsika Prisca. Ya, i papa izy nagnantsôviko anareo e. Izy olo nivolagniko taminare, agnarany Abasa. Izy olo miaraka aminah. Oa, oa, oa Prisca, karaha misy mendry be iny re. Ya. Ehe. Faly mahafantatra anao Ravinanto. Ato tragno ato. Eko mendry be naky anah de za magnan'io Abasa oe. Eh, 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 nanakory papa? Nanakory? Ya, ato tragnontsika zanako lahy. Aza mihafahafa, aza misy raha atahorana. Zany mihitsy zany natiavako natiavanay anao na avy aminay ato. Efa ela zay nitadiavanay anao. Ka noho zegny, Zany zegny mahafaly zay ake kô raha ôhatra misy problème-ndraha mivolagna fa aza misalasala. Ninakahy baka raha araiky fô volagniky, matoa anao nindesin'ny zanako akato dikan'izegny enah tiany ary tsy tiako ampijaliagna izy. Izy baka mama ndraiky maman'i Prisca zany, papan'i Prisca ô. Tsy magnaja olo Ya, tegna marigny zany, tegna marigny ya. Aza tsongona aby ka namanao. Nagnino ma izy? Oa, ranga be karaha dignery. Ndala ody ventilateur Prisca o ataovy mariniriny azy eky amizay manintsinintsy. Ya, andeha laiky ndraiky mama. Ary tsy alaigny moa le raha an-dakozia akao igny? Ya, tonga de aleo, iarahantsika misakafo eto. Ino raha makoroboka anao io? Anao ro mpitratsara be ny mangala-boraka za eh. Ke, ke natsara be ko moa i Prisca o ankilan-dRafoza zany, regny olo sambako nahita e, zany mihitsy mahatonga fagnanahy tsy aminahy tegna marina. Amboa zay hitanay ô. Ao! Aleo hihinagna ambony latabatra aminjay atsika e. Ya, ya. Alefaso amin'izay le baba. Eh, ya. Hanakory tsara be raha toa niany. Toa raha tsy vitanay avy ambanivohitra agny e. Nianatra dia agnantso eto, or ny kiraha nahazo raha magnanto meso ny kiraha tsotro rojo to. Ha, le baba karaha misalasala. Anao nampinanigny izy tô izy koa tsy hainà mitagna meso ndraiky fourchette tô e. Ana doko magnazala borosy e. Ny mangala baraka zana io. Anà boka raha lasa eritreritry tokotokogna fa haiko fa boka raha mahalasala eritreritrinà. Ke raha boka tsisy sotro, sotro boka te haiky antrogna tagnaty akotro akotro agnaty vava boka fa tsy raha magnani, tsy sotro rovitry be karaha i. Ao. Ino moa tian'i Ravinato hohanigny? Jus garana sa jus banane? Zay zay fa baraka eky niany. Jus jus garana eky ndreky jus mananina hanakory tsara be ka eh ata jus gana eh. Ino raha volagnina Ravinanto? Oa, ambilà fa mazaha mahay jus tian'i Zy oe, Zy boka mamasaro-kenatra Zy. Ambilà fô za angala azy. Zy mama amboregna anasy mahatonga Zy magnan'io. Eh, ya, ya, Zy mana, Zy gana, Zy gana giagiahiky mama. Maty antsika tô. Zay. Allo amizay boka rô, bisous amizay, io fa tsy hitan'ny surveillant-tsika io. Mahay eh, sao dia mbola hitandry foro eh. Antsika fa agnaty vody mangamanga tokony tsy hisy olo mahita. Eto rô fa ela ty zazo bisous taminao eh. Hum, ya tsy magnino gasy. Allo atao. Atao amin'ny sisiny foagna eh. Atahorako bonne année fô tsy magnino. Ya, zany. Zay. Zany. Mangitry pecto be na zany rofiky. Aiza, tsy vandy. Sady ny aloha tegna raha tsapako aloha e. Ohatra ny fiaragnantsika azoko ny fa tegna sambatra aloha za zay ataoko le fiara fiainagna maela velogno regny. Raha hitohy mety hahazaka 500 taogno za tegna marigny. Ah, hitanà basao e. Anà voaloham-pitiavako. Premier amour zany. Ary tsy tiako zany fijaliana sode za miaraka aminà magnan'igny ampidipijaliana alatsalatsika anà tegna tsy fagnaraka rô tsika roa e. Oa zalahy tegna mampimoehy raha koragna nefa mampandiniky koa. Porofo porofo veigna ambarako anà natao testamenta vaovao tsy amira agnaty paosina. Hainao amin'izany fa za olo tsy mpamitaka. Na io rô comique e, minday baiboly fô mandeha mandeha le minday baiboly fô amin'ny lalagna jiaby. K'efa hainao boka za an! Zany mba handrisiagna lahatra devoly anie mba tsy hiditra faka fakam-panahy aminahy zany ndesako baiboly satria hatreto aloha za managna eritreritry tsy hagnova olo iarahagna tsy hagnova olo tiagna ankoatranao tsisy eky ambony tany ty ato efa namezako anahy fitiavako jiaby aminakahy ty ato. Humm ya matoky anah basy za e matoky fitiavana za. Eh Abasa! Ah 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 nanakory? Efa ela nahitako raha antanare teo, nanomboko anare nagnano bisou jusque namana fisafo-tagnagna vaiavy. Ara zao moa nangia. Za liana Za liana seconde quatre ka hagny de izy zany olo miaraka aminahy. Eh eh ya nanakory nanakory? Anah olo makotikotiky hely miaraka aminazy, mbô zahavo hegninaho indre. Hum! Mizava olo mahantra karaha anah anah fa izy pointure anah. Na kiraronazy amin'ny feno tarobia fa tsy hainah vao tsy mitsoko tongotronazy. Zahavo aminjegny volo tsary mitaly raha makoa. En plus n'izany tsy hainah vangovangon-draha amin'ny tagnanah sy karaha hody. Mah! Afangaroharo zah eh! Io andatsahana zah basa. Moramora anao Prisca e. Ny marigny aloha zahavo dia aza be aza maiky mantraontraoka. Mazava aminah zany? Marigny moa zany? Ah ah zany tsy marigny, ataoko ino viavy karaha io? Ah pa! Sagnatria ny vava. Na bozinazy tsy voasaitra za mizaha le evana misy fôsy lahy ty. Ha! Saiky na zany e basa, saiky ny natao taminà raha magnano zany. Za tô rô ialahy oe, za tô tsy mahay anah fa anao hitako neny niany fogna. Humm ya tsy magnino basy. Anao andakankagny eh magnelingeligny za miaraka ndraiky miaraka olo anao andakankagny eh magnelingeligny za miaraka amin'olo tiako. Aa nanjary nagnano zany? Ya tsy magnino basy andeha za. Mbola ho tadidinà fô za amin'ny farany e. Anany ko, tsy possible. Hanapaka vatsinaha mama to. Ambara zany tegna tiana tongavagna basa fa ohatrany hafahafa na zany. Tena hafa na bongo io. Mahamariky tsy fitiavako azy. Ary nasehoko teo mihitsy fa zay tsy miaraka. Donc mino tokony mino zah anao. Ke. Fona fô tanigneso. Izy ko mbola mitempo aminaha ka zany mangina anao. Zany edy eh. Ke ino fogna bisous tanare teo. Horiko bonne année izy igny. Zay tsy any fiarahaba. Ah, sady za ndraiky anie mbola mankatia ho anà aba sa hoe. Hitanao? Non bébé. Zay iny za hitanao iny tegna misy problème. Tegna ologna geda mihitsy miantraika aminazy io. Mbô ino eky? Hainao boka andro sara. Ary mandeha ambanivohitrinay akagny misy vavarano be tsagna atao. Lakagna tsisy. Voatery tapaka misy raha jiaby aminazy vary tsisy, bazary lany, fô ny tragno efa tonga. Tegna entina fa tegna mangidy misy lohanakahy. Raha nataoko calcul agny amin'ny 500 mille mahavita raha io. Izy koa zany edy bôka tsy problème anah mandeha amin'ny ry mama akagny fô sady anah fa hain-dre amezan-dre fô vôla zany. Ary nazy mô lambany raiky nividiana. Saint Valentin bôka efa akaiky. Oza ino ma problème amizay? Zay tô mandraiky tsy tsy nagnatanteraka raha volagninà rô, raha kô volagninà no tsy maintsy efa akehiky de tsy maintsy tanterahiko, efa antragno karazany. Mbô mety aboakana za mô zany? Ino ma olagna amizany? Mandeha antra mandeha antragnonakagny anao niany fa aboakiko anao izy. Ma! Tsy nampoiziko eky Zagnahary e raha natany lalahy. Nandratra zah nagnan'igny izy ave nipitsiky nagnano ny afahany zaha? Ehe, tsy magnino, eritreritrenazy fô. Io tsy maintsy tsaroany fô zah amin'ny farany igny, tsy magnino ndraiky igny. Fa zah malôha malahelo satria zah naratiny, avy eo izy nagnano tsy ahefa hiaraka aminaha, nalailaily baraka takilan'ny sipany zah. Fagnantenagna namezan'i zah be zay nanjary nagnano tô. Koboka am-bava fô izy regny. Misy lalahy oa re tegna tsy manjary atokisagna ary tsy mataho-jagnahary koa. Magnano mindainday baiboly agnatin'ny paosiny nefa tsisy tôzy. Hum, mihatsaravelatsihy amin-janahary. Ya, tsy magnino ndraiky. Antegna nitandregny koragna anazy tamboalohany niakaran-tanety edy voay. Ma zay lalahy tsy nanjary lalahy pointe à hely igny e. Ary aiza ma zokinao Toris? Izy mandry amin'ny fandriagna ka. Olo fa mihina igny ko raha tsy andehananay tô. Izy eka kone tsy mivôlagna izy tena antsôviko izy tsy mivôlagna ary masonazy eka mena oe tsy haiko raha nahazo azy. Hum, nda zavy zaza zany sao voan'ny fofoko akao. Ny zavako kony izany e, raha tsary fahatany zanako magnano io tsy miaraka homagna amintsika. Hum, aretigny kotrotro raha fa mamalagna amizeo. Hum, tsy raha hainao raha mahazo zany akao na kotrotro aby. Hum, io tsy raha mifidy zaza na geda na olo hantitry. Ah, mblé zany zahavagna zaza zany e, tsy aby raha mahazo izy zany. Nagnino moa izy ta l'école tany? Ehe tsy haiko e, izy ko nangala za avy ta l'école-nay taroa fa nay nidy masonazy e. Ke tsary nantonianao mihitsy hoy izy hoe ino raha mampamena masonazy? Hum, tsy haiko baka agnontany azy, fa izy ndraiky mihaigny mafy e, tsy haina raha mampisemposempotro azy. Hum, tsy mazava mihitsy zany. Walian, ana moa nagnino? Ehe, tsy nagnino za mama. Wa ana ndry karaha mitomoagny. Ehe, reo to tsy mitomoagny zany. Tsy magnino ka na tsy miaraka homagna aminay ambara za ty raha mahazo ana. Za to mama tsy tia hihinagna, za to andry. Anà moa nagnino ambara za fa za tsy ambarako papa anà. Hum mama eh, ndao fona re mihinagna. Ary anà niany koa tsy magnaraka za mandeha mihinagna avy ake edy papa anà any anie hagnontaniana. Ehe, ambilà fô izy ko avy ake fa za to hoandry mama. Ao ary avy ake izy e, za ka mivognosa amin'ny valinteny fa izy niany tsy maintsy hagnontaniana. Ao ao, za tô mama tavin'andro fogna e, za aza ambarazy za mifôha. Hum, ia volagniko aminazy zany. Ke na io moa nagnino zany moa tsy manjary ambaraza? Eh mama, laoko zany mangagna. Ana io ka moa marary? Sa natsofina dokotera? Eh mama, sady antsika tô nagnantso dokotera tsisy vôla. Ambaraza raha mahazo anahy, raha tsy ary fatanay kony io e. Eh mama, ndafo re mihinagna edy. Hagnano raha hambory za. Vola ke tsisy andro sara ve na mbola mame mamony aretigny koa. Za mba tsy marary adinda maman. Hum ya andeha basy za. Nankôry ma sa ZK? Karaha tsy nagnaraka avy tagny. Eh ZK ko nitafandra eh. Tafandra eky. Ke tsy mba nonjonigny zaza tsary nihinagna zalah. Eh io tsy mila anjonigny fa leran'izy mifôha fogna izy vo mihinagna. Ehe niany baka robe ke tsy mianatra folakandro zare. Leran'ny ty hinagna izy hainy foana mamonjy vilany akao. Na ino moa zoky nahitagna tsy niady tamin'ologno? Humm izy tsy ary niady tamin'ologno zay roako niaraka nody. Za nandindigny azy ta l'école-nay ta izy avy tarô nangala za zay ve nody za tsy ary nahita izy niady tamin'ologno edy. Ke na tsy mba nagnontany hoe ino raha nahazo azy? Humm za tsy nanontany azy fa izy ndraiky izy rehetra zay avy tagny izy efa hitako nanjonjonigny edy. Oa! Ary olon'andry nivolagnina zany izy igny andeha boaka igny. Oa! Andeha aiza manao e? Zahay papa andeha hividy raha rô ay, andeha hividy jus fa ty higiaka. Anao nga nisy vola leran'ino? Oa, tsy na tsy ary nambariko rebaka papa moa za tarô nahita 500 zay latsaka avy tena alaiko izy aminahy tô hay. Ka le tsy azoko anie mahatonga masonao mena ve anao mitomagny avy agny e? Laoko papa mangagna. Hein, ke tamarin zany mahafaka aretin-doha anao? Ehe, tsy mahafaka aretin-doha fa za ndra tohaniko. Hum, ary ndao. Hum. Tsy mazavazava mihitsy raha mahazo zanaka anao igny ramamany e! Misy raha fo ambadika an'io ao. Eh kondriko tsy maintsy misy raha feky fa tsy kafaka hiezaka hagnontany azy eh. Izy kama fa misy lalahy zy akao torisy. Ehe izy mbola tsisy za tsy ary nahita feky. Ana tsy mamono voany raha aminahy anao. Za izy tsisy. Hum hita eo zany. Ino e hita eo foana e. Tsy ndraiky liana. Ay, tsy misy raha io. Ary izy iny tsofotro mety mety ndidia karaha manintsinintsy ho anazy. Mety nafana ho ana fonazy amin'ny raha nataoko azy. Tsy maintsy tambitambezina. Aleo direct adabako masonazy. Zay. Azoko koa mamandabadaba masoko zany e! Anady miala keo oa! Tagnana azy amin'ny mahimbo iny tsy haiko aby raha mahimbo aminazy. Coucou Da! Dada nanino ke zy moa nana lah tsy nanjary tô tegna tsy nampoiziko vitanà basarana tana za tegna marigny. Chérie a! Bebe? Za tô tsy chérie na zany e, zany tsô bebe na zany fa tsy tiako. Vadiko, mba tsy tianao koa zany? Mbola tsy tiako fô. Mon Antsovo amour. amin'ny agnarako. Mon amour. Namonamoro nanino za rô ialanao e. Eh, olombelogno aloha tsy tsy maintsy diso ambony tany. Ary ambany na tsara bikiny, ah, tsy kiniako izy igny nagnano raha karaha igny fa hainao viavy igny olo fangalako vola. Za mihitsy nahatonga za taloha ohatran'ny hoe karaha ohatran'ny nagnom- nagnano tsinontsinona be fa raha votrahagna agnaty fônahy ato, agnaragnanahy misaotra mizy ty ato. Donc azonao tiako ambara. Na zany baka za tsy tokony tihitihina ankilany vadinah ke sady fombanah basa tegna tsy tiako e tegna marigny. Ke ke zany tsy nanity anao e, fa koragna marina ambarako azy mba tsy handratra fiarahagnanay io he ho tapaka baka volana aminazy rô agny anie izy ko hainy ny marigny tsy azo vola zany na vola amezako anao tsy ho hisy agny anie zavatra mba tsinjovy ihany e. Zao izy abasao e, fitiavagna tsy voavidim-bola. Anah ko mbola hiaraka am vaiavy igny ko mbola andeha agnano angalangala vola aminazy zany tampoka hatreto ny antsika roa ambilà feky za tsisy olo tiany jusque za tafita am fianaragna anah. Ouii! Sagnatria ny vava ambadiky bongo 12 za hisaraka aminao tsy possible zany manomboko lagny niany tsy ho hitanah eky za miarakaraka am viavy zany koragna ambarako anao ary ko mbala mandehandeha am établissement misy antsika reo izy koboetako azy asehiko aminah fa tsy fitiavako azy zegny. Ana. Anà zany tegna fa tsy hiaraka amin'ny vaiavy igny eky. Ohohohohoho tegna fatokisagna mety apetraka anao za fa za efa tsy hiaraka amin'igny eky. Afa tsy hipetapetaka. Hoazana, ataoko akory eky laza zany aminà raha mahakasika izy igny efa tsisy afa tsisy raha haiko feky tegna marina. Viavy anie ratsy e, fa voarazo fô atiavako azy. Ana tsara koa. Ary za mbala tsara be marigny koragna teo tegna nampandiniky za koa fa izy koa resaka vôla re manegny tô mbola matosy za ambanivohitra ary mbola magnandefa vary sy vôla bazarinaha araka ny tokony ho izy mahavatsy za ino koa ilako azy manomboka volagny niany za ninao courage amizay na Ya, ko courage hely za fa tsy de courage be sady anah ko nay tsara ho hainah fa anah tiako fa le toetranah zany tegna tsy atiavako anah le za nalainaina baraka mbôny amy lamba skin igny voatihitihy blouse tsy voazaitry nafy taminah zigny. Regny zavatra fa vita aza fohaza intsony regny bebe zay. Zahavo masoanah ze bongobongo nitomagny taminay ta nigagazany ery mamako eky za tsy ary nambarako jusque za ze fô niboaka taminay ta. Ary zany no mba falagna aty na resaka alahelo sy tomagny zany e, fa manomboka lagny niany hafaliagna mibanjy agnatin'ny aignao zany, faly amizay na? Ya. Oa, za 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 mana tô mataky tô eh oa. Aza mikibikibiky io oa, antsika ko le bazary anao tsy megnamegna. Oa, ino moa magnanatra antsika amizany? Koa moa zany. Za ro ela oe. Sady zay andeha hody sao de mamako gaga fô lasa ela loatra. Eh, zegny edy e. Raha sy raha nisy talôka regny dia tsisy zany zay. Manomboka lagny niany magnano fiainam-baovao koa antsika efa tsisy raha karaha regny. Ah tsy hitako na eky re. Ya koa mbola matody za magnaraka anady mahazo aminahy e. Za zay commence lagny niany ko raha atako zaha Hitanao vody mangidy maigidritra aminay ireo io? Ary za mandigny anahy isaka deux heures aloka antsika andeha l'école, eo za mandigny anazy ka mila mila mandeha l'école fô. Zany hoe antsika mila dity mialoha mbola manomboka lagny niany zety. Aô, matoky anady zaho e, matoky fahendrenao, matoky fitiavagnanao. Mamariky fitiavagna mahay anaovako izy zany. Ke zany ke ary aza aminah fanahaka anazy io. Hum fanahaka za dodo anah tô tsara. Fa izy ndriky moa fa ina izy fiaragnantsika. Hum mbola tsy hainao atahorako ny sa ambaran'i ry papa. Ke tsika boka tsy magnano fihetsiky mamavady fa tsika mila manao fihetsiky ohatra ny mpinamagna reo fa amizay tsika tsy. Hum. Oa zoky ara zao moa lalahy namantsika io. Ehe izy namako namako fô. Ah zany. Ah ya zay fagnampin'izany mademoiselle izy io zay établissement raiky zay samby amy lycée agnarako Abasan tsara tsara fagnahy tsotra tsy miavona ary mbola tsy manambady. Agnarana zandriky ndraiky Toris. Ah zany e Torisia. Toris. Izy tô tsy tia anah mekena azy tô. Ah bah sagnatria ny vava zay higodogna mpianatra. Ah anao tsy mangodogna mpianatra? Tsy possible aminah fa tegna tsy kapohiko mihitsy raha zany. Zany. Satria ô za tô boka rô mba mianatra e mba mitsinjo avenir an'izy olo ihany za. Enao boka za tena tô za boka i Torisy. Karaha misy baiboly ndraiky aminah ka. Testamenta vaovao ty. Za hivily aketo e arengako. Hum ya ok bas. Tsika anie tokony mekimeky fa sao de tara tsika. Za koa fa ravogna iambeso fô dai ambeso ka za tsika dia araiky. Aô. Zany problème anah dai, tsy aza raha mandigny anazy fa tsika tsika roa dia araiky amizay tsika mba afaka mandeha mandeha mitsangatsangana hely zany. Ehe io kony fa hainy fa mbola fô. Hainy? Hum. Avy de raha atahorako zany edy ah. Anah mieritreritra izy igny zaza ke tsy hainy raha jiaby tery igny moa tsy marigny. Na zany na tsy zany, za aloha tegna, za mampambory za tegna marigny raha zany satria bôka mety ampanahiragna za amin'ny farany raha ôhatra gidigidian'ny ray aman-dreninao amin'ny tô za. Saint Valentin bôka afa azo lazaigny koragny hoe amaraigny. Maregny edy kony e, antsika amin'io mbô miaraka miboaka edy e, alaina aminay ka zaha kôfa antsika handeha. Tegna izany marigny ny bebe tokony atao e! Fa nefa noho ny zava-misy, voatery za iny tsy maintsy andeha ambanivohitra. Oa zalah eh! Ke le raha anie bebe tsy tsy kiniako e! Ary tsy sitrapoko koa fa henao ray aman-dreny mbola mbola ray aman-dreny iankina. Voatery tsy maintsy andeha agny satria zay amin'ny andron'ny Saint Valentin igny hagnano tambourô hagnano fagnitsagna zany mahatonga za mandeha ambanivohitra. Mitady ray aman-dreny ndeha hignetsa. Maha za rô malahelo tsy hiaraka amin'olo tiako hely aby za. Za za bebe ta lomilomina feky e. Za bebe lomilomina feky izy koa resaka alahelo e. Efa tsy hay mihitsy koragnina. Fa izy zany ataoko re. Tsy maintsy atao ny antso ray aman-dreny satria mbola zare mamelogno antegna tô. Nefa za amin'ny fa mahazo mandeha miboaka zay sy zandriko mbô dia araiky. He he he! Tsy mety zany bebe ô! Hena tsara be ny fety ny saint valentin zany, zany anie presque olo magnano fitiavagna fô miboaboaka amizany e, sody ndeha en rendez vous amin'olo akagny enao, tsy marigny aminahy zany. Hum za tô mbola tsy managna ologno ka fa tiako izy kô tsy enah anah fô kony mahavita mamitaka za io fa za tô tsisy fitaka anah rey. Koragna tsotra fô mariko anao, raha mbola tia zah anao, mbola tia zah anao, tsy mahazo miboaka amin'ny saint valentin, mazava? Humm ia voaray ndraiky zany. Satria zah tsy eke sao de ndraiky ambômbôny zah regny piste mitsangatsanga manjary mampanahiragna zah handreraka fagnahinahy. Mazaro malahelo eh tsy hiarka aminao. Ke izy zany za takory aza za mipody avy any koa tsika vo manohy lamorontsika amizany atsika roa fa magnano saint valentin tsika. Humm ary tonga sy voandalagna basena avy agny eh. Fa zay hitanay ndraiky nalemilemy tsy niteraka e. Oa courage anao bebe courage anao fa na za ko mandeha amin'ny marais zany tsy maintsy indesako sahoboka ana. Hum zany tsy tiako sahosahoboka zany edy. Ino fô raha tianao? Ehe tonga sy raha hafa an'izany fa sahoboka mira ny raha sababababoka an-draha e. Ehe io tsy tiako e. Ary indesagna indesagna antadiny. Ino moa zany? Aiza tegna gaga za hein. Ary maritaka e. Hum tsakotsako fogna e, tsakotsako tiako. Ary ko tegna tia izy tô ambanivohitry mare sady tsy mahay antady igny tsy tia marita. Oa zany raha angadigna tany angadigna jiazy raha zay. Mafy miditry za eo e za andeha. Afa andeha. Ah zay bebe raha tsy fankahita de faran'ny saint valentin ko tsika fankahita e. Atsika tô mon chéri tsy mba hiboaboaka hely andro saint valentin be tô ave zaza ry miambiny tragno. Ah! Za malôha tegna raha ny tegna marigny tsy tafiboaka mihitsy za androany ty satria za namboamboatra lakorotsika reo izy niany zay mba tsy miasa hely nagnamboatra lakoro reo zaho avy eo namboamboatra rôvan'ny dôkotry ndraiky rôvan'ny akoho reo fa anao ndraiky manjary minday zaza reo mitsangatsangagna akagny Ndeso zareo de mbô misy vôla hely zay akao mba hifalianareo akagny. Tsy magnino za raiky miamby tragno malôha. Ao are nao edy mandoky e sao de taraiky fodianay avy akagny. Zany tsisy raha mampambory anare zany. Mandoky vitako. Mandoky eke zaho fa akoho raiky tapa-kongotro rô vonoiko e. Ataontsika roa nareo avy avy agny. Kajy ny tegna marigny amizay le olo mpifankatia kony mandeha miaraka miboaka eo e fa tsy olo mianoka zany. Tsy voatery an'izany io chérie. Zanakao anisan'ny vokatry ny fitiavantsika. Andesa zare fa mbola zaho hikarakara hanigny akato atako masiro saosiny akoho iny niany ty. Vita asa jiaby mamantagna hanigny mbôgno aiza mody haligny fô edy e. Hitanareo fa jobijoby andro sept heures farafahelany mody ery. Zay volagny zareo miomagna de mandeha ery nareo. Wa Liane! Liane! Mama! Wa, magnamboara rehefa tsika nitsangatsangagna sa re tsy handeha? Ma, handeha moa tsika tô mama. Wa, niany boka mbô fety e tsika nitsangatsangagna tsika hely mianaka. Aa, za tô mama tsy handeha e. Ehe, mandeha fogna edy e fa papanareo midoko an-tragno akeo mahandro zany. Oa zalahy e! Ia andeha basy zaha. Oa karaha loatry ndriky eritreritrinà nda miomagna magnamboatra vilagno zandrinà. Oa oa za za tô mama tsy andeha e. Ehe tsisy tsy mandeha zany edy antsika tokagny tsy hela juste hoe miboaboaka fô. Antsika tô niany mbô nahazo vôla hely mbô niboaboaka gaigy karaha manintsy ambelany akagny. Handeha ndraiky za mama fa za zany zala kamo e. Antsika tô tsy hela fa volagno zandrinà. Oa Doris! Doris! Oh! Alô zany e magnamboara antsika tô zany giboaboaka zizy mama. Tiako e, niboaboaka aiza ma antsika tô? Hum anà fôko mifaly amizany e. Aza zany doko ny tegna fitiavana satria nasehontsika mamariky tsika fankatia amin'ny andro niany tô tsika doko tsy tonga hampisaraka antsika doko tegna marigny. Tegna sambatra koa za miaraka aminah io e, tsy nanegnina mihitsy. Zany hoe mba karaha zany koa tegna marigny. Tegna feno haravoagna fônahy io sady feno hafaliagna koa saignanakahy jiaby. Tegna tsara aloha e, tegna tsara aloha mifankatia amin'olo tiantegna. Raha nana saiky nioriko zaza malotoloto tagny igny. Avy koa anaty e, zany mba ialagna koragna fa eto fa lafiny raha tsara volagna fa tsy lafiny raha ratsy. Ataoko ino moa igny? Ah! Mifangaraharo za mitsy na voalohany zany. Ha! Za kony bebe, za regny olo mifampitologno be regny. Hum! Io mbô tsy haiko le magnan'igny e! Oa! Asaiko magnano bisous igny anareo jiaby. Mifankatia boka zare. Nagnaniky olona tanà nioriko vehivavy malotoloto hely ta lekôly tagny e. Tsy nivônôlo na. Hum! Tsy ma! Masonà tegna ataoko fa mahalinay tena fa tsy marigny fahitana zany. Ary tsy izy igny miaraka amy mamany alôhaka igny mety izy igny e. Azovy. Vehivavy hely tagny. Eh! Oa! Ary tegna zare marigny rô zindreo e. Hitanà zoky, za edy anjoro agnatin'ny rano akao e, tsy maintsy na fô lavilavitry dônko nany a izy io. Poa! Oa! Zavo hely Nina. Poa! Igny zavo Nina lavitry Nina mbola teo. Mah ialanare kiroraroranare io e! Tsy raha diantsika atao fa ny ranomasina sady mitsangatsangana oa. Oa mama zay e, tsara misy olo tiagna ke, io mbo fialantsasatranay. Sady hafana ke boisson iny niany. Oa zoky, zava-hely lalahy namantsika direct teto igny. Aiza zany? Izy rô zahaba mampiaraka be rô fa mifampitôlogno zava re ndre miorokôroko aby. Mah! Ay! Oa! Ana moa nagnino? Oa! Raha nagnino moa izy karaha toragna? Oa! Tsy haiko mamarana azy, za tenenigna raha taminazy izy de izy taitra igny de toragna. Akosokosehiny malaky tagnany ndreky tongony, malakilaky. Vonjenareo olo moa fa toragna zanako. Vonjeo lahy e! Wazala, mba ino loatra moa raha natanareo ke mahatonga zaza tafiditra hopitaly andro aligny jiaby ty? Za kony tegna lany fagnahy amizio e, tsy haiko raha hitanjare vezinezy totiko tagny toragna. Hum, mahagaga anakahy mitsy ty raha ty, andeha hitsangatsangagna tena reky antoranagna ndraiky azo, jusqu'izy zaza tsy mahazo ny raha mbola tsy mahatsiaro tegna l'hopitaly akao, hein! Mampiasa loha za kony e! Ary amin'iny tsy maintsy hitrosa vola amin'ny toeram-piasagna akagny amin'iny anefa vidin'ny fanafody jiaby reo. Tsika atao fa vahan-jaly fo eky tsika atao tegna marigny zany. Za eky kony gaga e, izy koa nagnano kony zay igny tsy nandeha niboaka fô ke nidoko tantragno fo ke tsika jiaby. Eh io boka fandaharan-jagnahary ke io moa misy agnampô raha magnano io, atreky fô ka le raha fa mahazo tokana. Azafady, ary mô izy ray aman-dreny iny vaiavy marary akato? Ya, tegna zay mihitsy dokotera. Asa magnankôry izy akao zay? Ah, zay ho ato baka fa namango zany amle fitsaboagna zany tena tsy mbola agnatin'ny mitsabo malôha. Agnatin'ny mitsabo? De ino ino zany aho tokony vidinay satria haiko be mbola misy raha vidigny ankoatran'le efa azo aka zay. Izy io tena marina ramose. Aha. Ary maiza miona fa zanakare tena fa tsy namana. I i ma ma manino? Efa tsy namana mitsy zanakanareo. Nagnankory? Anazy mangina baka na fa nazy tony eky fa afa izy zany le lahatra zagnahary natany amin'ny antsika olombelogno zany. Atsika atsika olombelogno anie za- akohon-jagnahary e. Izy le tompon'ny fofok'aignitsika olombelogno fa izy zany le lahatra. Ke ke mahazo miditra aminazy eo zany zay dokotera sa manao akory fa tsy marina zany ka. Afa afaka miditra rehefa karakaran'ny vatana mankatsiaka fa fa izy zany le lahatra. Ya. Midira anao ramamany. Tena tsy zakako mahita zanako. Za tsy hitrika hoe. Mangina na madamo efa tsy tsy manjary atao io. Walian! Lian! Lian! Anao eke. Tsy nifoha. Oazana. Tamanao anao mandeha an-tany akay. Mety ho téléphone aminao natsovagna herivaly lahy fa ty ohatrany zanako le tegna mba fa hita fa ho sotra zalahy. Liana! Nagnino loatra anao Liana? Mafy aminahy ankizy ity Liana. Efa volana raiky izay tsy nahateo an'i Ratompokovavy Liana ka tokony hitraka amin'izay tsika ramamany ary ianao Torisy afindra koboahana io afindra amin'ny salon ato anao mandry dia le trano fandriagnana retagny igny ataontsika magasin igny dia mandeha mianatra amin'izay ianao mianara leçon amin'izay fa ny maty efa tsy mipody tsony satria zay ny anjara sy lahatra fa hainao tsara na tonga fahafatesan'ny zokinao igny resaka fitiavana ka mba tsy idiranao amin'izay aiza manandranandrana fitiavana fa mbola tsy mahay anareo baka nazy fetry mamanareo tokam-po satria nagnanjano koa za tamin'ny mamanareo io teo vao takatra zaho nikoragna tamin'ny vaiavy nefa tsy hino efa nihinana voam-panafody maro be fa tambavany raha takatra seky namono tegna ke mba tsy hanaovanao an'izay koa torisy aiza manandranandrana fitiavana zany mihitsy malôha raha tsy efa hita fa mahavelon-tegna anao vao miditra amin'ny sehatra araiky zany zay tapitry ny nafa asana misy raha tianareo koragny koa hamaly koragnako zay. Na aloha tsy de misy raha lava fa hitanazy igny e torisina zokinao igny ataovy anitrao anah igny e aza mekimeky hagnano fitiavagna zany fa hitakitra fô fa fianaragna fô malôha ka ataovy fitiavagna zany zanako tsy sôma e ôlo kôfa magnano zany mila mahazaka ary zany tsy sôman-jaza madinika izy kô mbola taognazy eo edy mbola tsy mahazaka zany Ndrindra ndrindra re mbola mpianatra e! Tandremo! Andraso agny fa mahazo hasaka agny ana ve magnano ze raha tiana ata satria ana fa misy vola aminah na ve tsy de mirabe lalahy loatra. Ia mama sy papa, regny zany tsy maintsy arahigny satria moa nare ray aman-dreny. Zay, ary ndao amizay anao mandoko fa reraka za io androandro hely malôha. Ia papa. Tegna nagnantsôviko anah aby sery. I tegna misy olagna amin'ny fiarahagnantsika e. Azana. Eh, raha nanakory ndry zany madama? Hitanà boka zegny tamin'ny nandeha tagny teto igny, anah karaha nagnano laborosy be manjary tsy tian'ny ry papako baka. Zany? Karaha ohatry ny hoe tsy mifagnentagna zany antsika koa mifanambady. Ke nohon'izany, efa nizaha lehilahy zare ampanambadiana andre zah. He! Ke magnino eky moa ry mamana ndreky papana magnano toetra karaha zany rô? Tsy tiany baka na le nagnano laborosy taminay na nandeha taminay igny. Ke zany anie tsy laborosy fa noho ny zaho amboly tsy haiko raha atako zany mahatonga za tsy tafapetraka e! Ke mamako ndreky papako baka tsy mahay zany momagna-po hoe habadogna anah fogna zegny. Non, tokony mba haine mi comprendre zany fô nefa zare efa tsy te rah fô zare efa tsy te rah fa daoko zany fa fa za hitanao amboly zany natonga za taderigny ziky tamy tongotro igny amboriagnanakahy zany mba sambako niatriky raha zany igny e tegna marigny za tô tsy niatriky raha zany koa tsy voalohany zany natonga za tamizigny ambory ary za tsy niomagna be tamizigny fa ka za nandesina forcé nandeha tagny. Ke zany antondiako atao eh mila solution avy aminà manankory le avy aminà. Ke avy aminakahy boka tsika tsy possible andeha hisaraka zany hum oe tsy possible zany le mamadresy fô mety atao fô hana zany tena reka jabonera fitiavagna be masorika zany ke devena tapahagna tapahagna antegnategnany tsy marigny zany. Ke aiza moa avy avy malotoloto hely. Zay andehandeha Canada e efa impiry nambarana azy io satana tsy ary azonigny fô. Za boka tsary nambarana raha momba io. Anatao presque fanahy hafahafa toetrinà tô e! Anao raha aza maha ndraiky fa olo fa ampy volagna raiky nandivaigna ke mbola ino koa raha volagnina? Naty! Naty! Na tsara azy fô izy naty igny. Sakady zigny anie tsika agnelingeligny fiarahagna antsika e. Mpamosavy velogno manina tô. Za ko mahita maregny raha karaha zany tegna marigny, zigny na ratsy na manakôry fari-piaignana anazy tsy tokony atana karaha zany, le velona manakôry ma olo maty zany tsy velogno eky, na tegna namany mpamosavy anah tegna marigny e. Eh mbola ho any koa zany igny tsy raha havako tsisy raha tokony hivakiako loha amizany fa ny hoavintsika fa tokony ho dinihina amizeo e. Fa za aloha tegna tsy mivaky loha ohatra hoe commence fa hivadika aminaha satria ana zany fa tsy mahay mafy regny ologno ke tsy hainao moa atao hoe abasa zany tagna baiboly testamenta vaovao tsy mamitaka vaiavy zany ke ino mahatonga anah magnano raha karaha zany. Zay izy e za andeha hody mbola izy koa na mbola tsy mahita solution mikasika fiarahagna antsika roa. Kay mikasika fiarahamana koa moa tena ambara hoe antsika hisaraka zany? Tsy hoe hisaraka ny programme-nakahy e, fa mamako ndraiky papako tsy mainky antsika hifanambady. Kay driseboka zare amizany laolo. Hoa, ana zay raiky ny zanaka manana ny papanao e. Tokony toa tiany zany ana amindreo. Ze raha koragninao tokony arahandreo. Ya, andraso basy zandenano zany akany. Ok, za basy hody e. Asa. Hum. Mafana andro zany. Oy, gosy be. Ega. Mo. Emo. O avy amina. Moe. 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 Aza. Loso magna izy. Hum! Anisan'ny tsy nantsoniko. Hum! Hafahafa izany. Sao dia ndraiky mba hangadraha zany e. Eh! Eh! Azao mana! Ah! Za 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 to tsy mahay anazy ny tegna marigny. Azo zany ologno sa hiagnandraha? Andro midi jiaby zalahy miboaka hiagnandraha? Sao dia ndraiky mba liana eky igny zalahy e. Oe! Oe! Nanakôry liana? Oe! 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 Eh! Eh! Ampiao! Ary mamany e! Oh! Fohazo edy zaza igny, za mila maregny programme anazy fa za io mila mandeha maraindraindraigny mila tsena vazaha igny Antananarivo agny. Ah, izy moa zegny hiandry azy sondio fohaziko. Wa Prisca! Prisca! Hum? Anà mifohaza fa anà tadiavin'ny papanà zegny e. Andro mbola haligny be zany mama zaho mbola toandro e. Ehe, ialao akagny torimaso zegny. Anà tadiavin'ny papanà fa izy marandraigny meky be. Mbô ino ko mantsantsa haligny zany mama? Ehe, malakilaky fôna. Andraso basa mbola andeha hisandry e. Ay ma zany kanao. Izy mbola nandeha nisandry hely. Mbola malakilaky zala fa zay ko mba ho andriko e. Romboka fotoagna maraindraigny. Ah, izy fa avy igny. Ay manao zegny Prisca. Anao mantera fa misy koragna hely. Ya. Zao izy, zay io maraindraigny fa miteky zaho mandeha Antananarivo agny. Miditsena vazaha lahy le angalanao vady io. Ke manakory tsara programme anao. Antonegna tsara anao amin'ny raha zegny fa tsôha fo mampisafotifoty raha. Za tô papa tsy hanambady vazaha zany e. Anao marana azon'ino? Ha? Anao botsampo? Olo asambotra anao ke datina karaha zegny? Fa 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 igny am'le le zalahy baka ciel be teo na hihinagna fourchette tsy hainy. Igny bôka papa tiako. Tianao fa tsy mahavotra anao zegny. Oa, ke izy mo papa tiako mô fitiavagna zany amberina vitan'ny raha môramôra. Vitan'ny vôla fitiavagna io. Izy aminakahy mbola papa tsy vitan'ny vôla e fa tsy haiko manao izy aminareo. Zao edy e, programme anakahy fo andefanao andafy igny ndia hianatra. Natanjagnahary antsika igny misy olo angala vady anao, vazaha. Mba misy môramôra an'izany? Io kony papa tsy midika manambady vazaha zany sambatra e! Vazaha fa misy virus avy akagny ampanambady anareo za. Ary areo te amizany mitsy le fianaragna mandeha andafy agny. Ehe papa e za tô hianatra aketo fogna e eto fô za manao fianaragna. Za sy ty lala zany fa na tsy maintsy mandeha raha mbola te hagnano zanako anao. Oa. Aza atao magnano zanako i rababane fa izy za forcegny amin'izy koa tsy andeha amy vazaha zegny ambilà fô izy hiaraka amy lehilahy igny koa tiany. Lehilahy handreraka za boka tsy za sitrika amizany. Ke igny boka savi- safidiny fôny. Hidrika mijaly, jaly efa hita mbola tsy fôragna fô. Aza mitretre aminahy ko matinjaly akagny. Izy koa eky nagnaniko ny tsy nataoko karaha igny e. Zay. Sa tadiavinao gadraiko le zalahy igny. Oa aza ta magnano zany izy papa olo tsy manantsigny ndraiky gadragadraina fô. Za masiaka agnaboahako siaka anakabako. Ia, za kony sarotiny toriko izy e. Anao anie tsy ampy taogno na io tsara ho hainao Prisca. Ha? Sa mila toriko izy? Gadraiko. Ke napaka papa tokony raha nifananohagna nanomboka tamizay tamy voalohany niaraka tsy raha fa ze na magnano manohatohagna ake. Programme anakahy tsy ampanambady anao etsy fa regninao mandeha mianaragna andafy. Ajanonare zala koragna zegny e, karaha pitriky problème ndriky reo niany. Tsisy problème midriky aky. Ndana mandeha mandry Prisca. Sady za papa ko ampanambadiana na vazaha zany za hamono tegna. Tanà zegny io edy raha fa niahiahy te. Zaza io aza forfose aza forforcegna izy koa fa amy raha tsy tiany ozy za. Ya, veloma feky amy dadilahinao ao. Fa ko fandeha hamono tegna zegny. Fa hitako anah io fa degré ok. Fa hiditra ke mbola sakanana koa. Tsy ampy anah moa fanagnam-bola antsika akato. Mbola ino koa. Asa iegny izy ke, io tsy raha hainy tantara zegny didriky amin'ny laolona bosy lahy igny. Hoka zegny e mbo mandre ominjegny andro fahaly. Efa diky jombilo boka izy tete kely. Za ko maty ake tsika io jombilo io filao izy. Hoka eke wa. Tsy de mipangana ka mihitsy. Ya! Avidy koa ny tomobilitsika io, ambilatsika mahantra velogno io. Mba zako raha efa nareo io edy. Ana boka sahiragna amelogno zay eo aminjegny. Ialako agny, zany zany mba zako fa isy an'iza vazaha angala izy. Ana io fa nivaha. Tsy fa retour d'âge mangodagna ana io e. Ndavo ny jiro io, zaho andry. Voilà, mbô zoviko magnonkogno la fenêtre zany. Karaha mandrivondrivotro zany ndry. Azao moa zany lahy e? Abasa moa zany, midira amin'ny varavarana fogna anà. Tsy magnino efa nalamiko raha momba papa igny fa na tsy taitra e. Midira amin'ny varavarana. Abasa. Aia, mahita basa tsara na niany. Sokafy tsara be varavarana raha hidirako. Oa, azao moa ana azafady. Azao moa za azafady. Zaho ihany. Karaha tsy mazava baka raha vola ana oa zao moa izy io e. Zany mikikirina be avy an-kongotro jusque an-doha io. Oa, Liane? Ya, izy ihany koa. Ana moa ngiahy tsy naty? Ah, ana karaha tsy mamaly. Voilà, karaha misy raha mantsigny an-tragnoko ato. Mbô fatinino karaha magnano zany? Oa papa! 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 Zala, tegna sekinady marigny za iny omaly igny, kôsinabavy, tegna efa tsy matahotra ny mazava eky vaiavy igny amy raha ataon'izaho tô, hamono igny fa tegna fa tsy hamelogno e, laligny rangotro nahazo tahaizagna anahy zany, saiky niboaka taolagna, hum hum, zay toy tsy hain'olo ambanivohitry nay aby antegna idiran'ny problème karaha tô, téléphone tsisy, andeha agny frais, vôla, sasatra, atakôry eky, tegna maty zalahy za e, ary za io tsy afaka andeha l'école zay satria olo tegna nihemaka, tegna nihemaka e, ah zalahy, ary Prisca io tsary nandalo ko, tsy tonga saigny mihitsy izy hoe olo io tsary nandalondalo à l'école tsary nitaditady zaho ino nanao zay an-tragno akagny, commence lany fagnahy za io, tegna ambory e. Azôvy! Iza? Azôvy! Ao ihany ko tsy vôlagna e, akao. Ya, akao e. Misy vaiavy manamanakana tsy manokatra tragno e. I, i, Pri, Prisca moa zany? Ya, za mintsy. He, ana zany misangisangy ratsy ana zany. Tsy ana, tsy ana marigny tany efa tsy mandry. Ana mbala magnano raha karaha i. Ah, ampandrosoa an-tragno za e. Za ato koa tsy afaka mandeha za ato e. Raha nagnino? Voa. Voa ino? Voa o za ke mbola ino koa. Ya, ino baka raha nahavoa ana? Mbesa za mbala handady e. Lazo. Oy. Ah, zala. Mafy raha to e. Dodo kobenjagnahary tegna marigny e. Ah, ah, midira amizay, midira amizay na. Ary nagnino moa sorana jiaby karaha vao hangodrangotro? Tsy haiko fa tegna nivadiky beboly an-tagnana to tegna marigny e. Nivadiky nagnakôry moa izy? Izy toky e. Nagnano pasitera sandoko baka. Izany, izany raha navoa to. Nefa flatage amako viavy fô nagnano ndeha beboly. Tô raha nahazo e. Za tezigna naha loaka be i. Hum, raha nagnino la raha magnantô hatako rangotro piso aminare tsisy piso. Azoko atao indrindra samy misy tagaigain-draha zany hoe mahatsapa koa fa tegna misy raha miova hely ko aminandre efa kiriko masonandre karaha mason'ny sinoa hoe raha voa ino koa io rô. Eh, ito ndraiky asan'i Liana tamina haligna eh. Oy! Zay iza? Nanakory tsara be kiny? Natany hevitro doko tsy ampahita masonahy be ka za tsy mahita anao eky moa tsy haiko fa kevitrinazy tagny. Ifaty zalahy angosy na bavy eh. Ke ino mo naviany rangotro aminao io koa? Izy bariko na Liana koa na mangoto. Liana, aza zany raiky nandeha nagnatry andro matsagna midi jiaby. Ka nisy gosy gosy be zay jusque zany rangotiny ehe eh, efa tsy azoko mimpindrako teo eh. Humm ary ino raha te hitany Liana igny? Na za mihitsy ne tokony hotenao e, inona tokony hitantsika aloha? Anareo iny niaraka anareo ite de izy amizegny naty voadonam-pitiavagna. Ke ke zany ndriky anie mety misy fahamarigna ihany fa nefa azo lazaigny mbola tsy de nifampiaraka tsara be zay fa karaha mbola nangalangalatra fogna. Za rô nandeha fa andro vao commence aligny ary haiky nandeha tsy afaka hagnatriky za. Ody ody ô. Zany vaiavinah zany vambana niany. Ody. Asa eh eh Prisca ô Prisca Prisca. Ody. Prisca araka tsy mivola. Oa zio ko mbô regny karaha magnano ody zany mô tsy haiky e. Iza iza za kony tologno tologno kony za fa amboly kony za zany e. Andraso basy tsy finiko tsara anao. Oy karaha anaty jiro karaha anaty jiro. Sokafinareo moa trano koa sa tsy sokafinareo e? Oui. Eh azao azao mbola zany e. Zaho Liana. Oui. Eh azao ve? Ndandanda sosoko hafa basa oe. Za karaha fambory. Tologno tologno zako za. Tologno. Lany trano koa tsy sokafinareo fa za hanokatra azy e. Kipoka fo mikafa fotoany any. Eh anao tsy mahazo miditra akato e. Akafo anao. Soko hafa fogna azy io basa oe. Anao boka mandeha akagny rô anao mandeha akagny. Mon. Oa nisokatra ho azy trano e. Oye! Oye! Aza mamono la Liana. Oh, Prisca! Oay oay. Eh! Mama! Prisca! Basa! Atao karaha io fo nareo zio koa miaraka. Magnova fiteneko kony Liane. Oa basa ino eky solution? Za rô tsy mahatôkagna e. Tsy nitran'ny zaho andreo tô fô. Anao tsy nare koragna azy teo. Azy karaha mbola miaraka tsy misy atany karaha tô zany fô izy teo. Ary zaho atero e. Oh, sagnatria ny vava hamono zahana. Oh, Ary za tsy andeha basa za antotreto fogna. Oe, oe, kalala, oe. Oa kalala fa natatrena. Avy aminao fa natonga za sy nandeha Antananarivo iny tegna vazaha io. Ino koa moa tabatabana androm-pihinanana jiaby. Ambilazy hivoaka zay vao namikoragna aminazy. Fa tsy midriky agnatin'ny kibonazy ko ny varoaniny io e. Ah, za boka tegna mbola mahasofotry za raha magnano io. Ya, amin'ny programme mihitsy. Nanana Prisca. Ary nagnino moa sorana karaha narehadriatra, karaha voarangodrangotro tagnanao jiaby. Zipoka zany rangotim-piso tamin'iza nandeha tan-tragnon'ery namako tagny. Tanà zany? Fa mitarimy piso? Tsy mpamosavy ingahy zany? Piso zany mo, olo mitarimy piso zany mba mpamosavy. Piso tarimin'olo tsara masiaka be magnanjany. Piso na mpamosavy edy magnaraha magnanjany. Piso baka nisomosomoaka izy efa tena nitiliny taminakahy. Mbô hôkana ho amin'ny fahasevana zaza io e. Tegna fa tsy tiako. Agnino koa manao ty ra mama? Anao mpitraha tsara fa za hagnanatra azy io. Zay za hempaka tele téléphone vazaha io. Zay voaka le ty pisinakazy io. Ary zao moa olo nidriky an-tragnon'olo tsy mahonkogny. Mba zahavinareo ito. Masantokony raha avy agny. Oa, azovy marigny moto vaiavy? Oh oh Liana mama, ily ily nandrangitro za igny. Ay! Oa, Liana nagnino moa? Azovy tsara vaiavy io? Liana mama. Afa maty olo mama. Oa, tsy azoko. Io olo nandrongondrongotra sôranà io dikan'izay. Bisoka e, nanjary olo koa. Misy raha hafa ambadiky raha magnano io e, tegna marigny. Aza fa maraiky zany mama fa izy nandrangitry za i Liana zany. Vava avy tao, azovy mana. Agnarako Liana. Andeha hilaza raha aminareo zaza eto. Abasa ny tokantragno misy azy zegny efa nivonoky efa naty. Ary anah moa hagnino Liana? Anah ko mbola manana fo mitempo amin'ny Abasa anah vonoky ko anazeny. Humm za basy fa tsy hiaraka aminazy za toa fa tsisy fo mitempo eke. Azafady re tompoko ô, handongalotry zaho. Aza vonoina azy madama ô. Vonoiko fô ko mbola manana fo mitempo amin'ny vadiko. Oh, karaha fa nitsingevana. Hay, ha, tsy andeha kapila kanigny ka. Oh, ala mamale. Oh, ala, ala azafady anah madama miala akeo fa handeha hanigny ne. Oui, aza ma, aza mamono laha anah ô Liana, tegna aza mamono. Mbola hiaraka aminazy sa tsy hiaraka aminazy? Zatovo tsy hiaraka amin'ny Abasaho aky. Ah, hiaza andeha. Tsy tiako anareo tena satria kazaha. Oa! Oro mamany, tsy torogna mamany. Angala rano fo eky e. Zaketa be tô ray aman-dreny be tô nivangony tefa maso. Ma, alifahagna anah fô i Prisca oe, anah te efa alefa mandeha manambady, anah mbôla magnano sary lefaka fô. Eh, andeha fa baka za papa, alefa, alefaso fogna za fa za handeha. Zay vao natapa-kevitra. Ha! Ah! Raharaha teo igny. Aleo amizay ampidirigna amizay pisy basy amaregny fa za ko fempaka telephone ny vazaha igny. Sady agny anao manohy fianaragna anao am- andafy agny. Afa agny ny programme anah taminao e. Anao mbola hey vezivezin'olo à gauche à droite. Sady za bôka ko mbola mijanogno eto mbola godan'ny lôlo igny fô. Aleoko fôky za mandeha. Zao izy ambarako anah zanako e, raha farany ambarako aminah, aza atao eky magnaraha magnan'igny mbô raha tenin'ny ray aman-dreninao avekeo mbô magnaraha tenin'ôlo. Matokisa na mama, igny efa tsy mahavoa magnindroa eky. Maso voasakay, afara koa tandremo. Ah, ka oh madama. Oh. Magnakory ma fanomanana zaza io fanadinana mba fa Nonomaninao lamba indesiny, efa nipasihinao lambany sy ny tariny. Eh izy koa zany eto ndrika efa pare mbô ny goûter nazy efa pare ô ka. Eh eh ary ampiana hely zaho anampy vary an-koditry tô an-tany aroy eh. Hum ia alo. Hiditsanigny amy lamasinina bôka izy tô folakandro avy eo. Ary izy tô mavesa be zatra ma. Ao avy amin'ny ilany agny anao. Ao. Alatsao hely malôha koa mavesatra loatra eh. Mahalatsaka tokoa izy tô moa. Ao. Oy. Maka disaka hely anao. Eh afo gosy be rô. Misy fasika koa rô tsy nifanavelatra rô niany eh. Za kony gaga ke migosy tsy haiko raha mahazo gosy matragna jiaby. Mama, papa. Ha! Misy olo mivolagna agnaty gosy ty. Izao ma io? Zahay kony mbô gaga sa zovy zy. Lalahy avy eo vaiavy. Moa. I i azo azo azovy ma anao azafady. Za papa Liana. Ravoravo za papa e. Oa! Liana, zanakao e! Ary sindreko ny tegna karaha izy marigna ilay fonony tsara be ny edy. Efa robaka sôrany sindreo. I raha ino tianao atao? Ary zao vao desina io. I papa olo tiako teto nahafaty za. Hazoko izy. Dia ankasitrahanareo vadiagnanay ao an-danitra e. Moa zanaka zovy eky ny vonoany igny. Zao izy zanako e! Ah, aiza miboaboaka aminay eky ianao fa izahay toa efa tsy namanao e! Efa azonao moa olo ny atodianay igny ke. Ah, mipitraha tsara amin'ny tany ipitrahana akagny ianao. Ke zany hafatrafatra anay aminao zanako e! Ia papa misaotra. Ary volaniko autorise tsy hagnanognano fahatany fa raha nahazo zaho tô tegna nahafehy zaho eky e! Satria za ze mbola tsy tafiditra an-danitra any fa mihevaheva magnano tô fô satria le raha nataoko tsy mety. Satria raha nataoko tô mbola tsy amin'ny fotoagna. Akory eky raha magnano Mijaly eky anah io zanako e. Mirenireny amin'ny fiainana tohana. Ah zalahy, nagnino na nagnano fitiavagna nagnano io tsy nivolagna amin'ny ray aman-dreninah zalahy. Ah zalahy. Magnino anah papa izy fa tsy namantsika eky amboary fô zegny. Ya! Ah, mba hivolagna hely zahay. Izy koa avy ry baba Nikliny avy ambanivolo. Volagno fa efa Basafa rôsogno e, veloma amindre. O! Zany agnaran'ingahy igny Abasa? Ia, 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 ia. Ah, aveke, je t'aime rafoza. Oy! Mbola tsy voalay-dalàgna fogna ingahy. Zigny tokony efa nandeha aminazy je t'aime fa tsy aminahy e. Tsy possible bôka zany. Igny zare lôsogno igny. Heke, heke, gôsy igny e, heke, heke. Notandrignesintsika teo ho any amin'ny mandrakizay.